Ya, tonga soa eto amin'ny Acoustic Gasy daholo e. Ny hira ianarantsika izao dia hiran'i Farakely, Ry aiko. Alao ry tonga dia atomboka. C majeur ny fiatombohany. Zany e. Dia rehefa zay ilay izy zay. Dia rehefa avy eo G miaraka amina basse na B. Ok, G F basse na B. Tapitra izay mankato amin'ny D mineur. Dia rehefa avy eo A mineur, D mineur, ato amin'ny cinquième case, dia rehefa avy eo barre A mineur. Afaka asiana an'ity kely. Tapitra izay mankany amin'ny F majeur. Ok, aty amin'ny première case. Dia rehefa eo C miaraka amina basse na G. C F basse na G. Dia rehefa avy eo mankato amin'ny G add 9. Ok, G add 9. Dia rehefa avy eo misy mélodie kely. Ok, ty a. Ohatran'ny G izy ity aty amin'ny aty amin'ny septième case. Hatramin'ny pause na D no tendrenao. Dia rehefa avy eo cinquième case F. Dia rehefa avy eo G. Dia rehefa avy eo F. Zay. Zay. Dia manomboka amin'izay ny couplet. Couplet C, C majeur ny fiatombony. Isika roa, isika roa mpinamana. G miaraka amina basse na B. Ok. Hatry ny ela. A mineur. Dia rehefa eo C miaraka amina basse na G. Ok, efa hitantsika ity. Dia rehefa eo ny accord manaraka F majeur. Saiky hifankatia kanefa ny A G majeur sy tsy namela A C add 9. Ty D ato ty mahatonga anazy add 9. Ok. Dia rehefa eo A mineur. Ka ny reny reny A mineur dia avy eo A majeur miaraka amina basse na C dièse, ok, ohatran'izao zao ny A majeur na ato dia atao basse na C dièse, zay, dia rehefa tapitra dia D mineur. Ity a, D mineur. Dia ataovy an'izao mihitsy ny tany, ny paozin'ny tananao satria afaka atao an'izao ity fa sahirana ianao amin'ny accord manaraka raha ohatra izao ny anaovana azy. Fa aleo ity aky kely ity ny anaovana an'le D ato. Satria ny accord manaraka D mineur miaraka amina basse na C. Ok, zay. Dia rehefa eo, f'ilay fitia. G miaraka amina basse na B, efa hitantsika ity. Dia rehefa eo G6. F'ilay fitia. Ah, G6. Ty misokatra ilay aty amba E ty, zay mahatonga anazy hoe 6. Tsy tapaka am-potony. Dia C majeur. Ok. Dia miverina daholo ny accord rehetrarehetra. Fa rehefa mamarana an'ilay couplet faharoa iny ianao, tapitra ilay C iny, ilay eo amin'ilay hoe. Ka mihafahafa. Dia tapitra izay a. C dièse diminué sept. Manomboka eto amin'ny quatrième case. Quatre, ok. Dia rehefa eo cinq, trois, ok. Trois, dia rehefa eo cinq, dia rehefa avy eo trois. Ok. Fa tendrena haingana izy. Zay fotsiny tendrena, tsy tendrena akory ny ilay première corde. Zay. Dia mankany amin'ny refrain. Dia ny refrain D, D mineur ny atombohany. F'ianao. Dia rehefa avy eo D mineur miaraka amina basse na C. Ok. Averiko indray. F'ianao. Dia jerevo ny paozin'ny tanako. Ianao ry aiko. Ok. G miaraka amina basse na B dia rehefa avy eo G majeur. Dia. miverina indray f'ianao no any lalaiko. Ok, miverina, mitovy daholo. De rehefa avy eo fa nilaozanao aho, iny a C majeur. De rehefa avy eo G miaraka amina basse-na B, rery aiko, A mineur, A mineur. De rehefa avy eo C miaraka amina basse-na G. Ok, nefa nianadino anao, F majeur. De rehefa avy eo D7 fa miaraka amina basse-na C dièse. Ok, ohatran'izao zao ny D7 fa basse-na C, F dièse, azafady, F dièse. Fa nefa nianadino anao tô tsy haiko, G majeur. De rehefa eo C miaraka amina basse-na G, de miverina G. De rehefa mamarana an'le refrain izy a, nefa nianadino anao tô tsy haiko, iny a C sus 4 ty F ty mahatonga anazy sus 4. Ok, de rehefa tapitra ny refrain voalohany, misy interlude kely zay, iny a D mineur. De rehefa eo G a fa atao G7 ilay izy. Ok, zany hoe de rehefa eo iny de zay vao C. Averiko tsy moramora. Zay. Ok, de rehefa tapitra ny refrain faharoa, misy interlude anankiray indray manao iny a C majeur, G miaraka amina basse-na B efa hitantsika. De rehefa eo a D mineur, D mineur. De rehefa eo A mineur. De rehefa tapitra zay a F majeur, hanomboka hiova amizay ny tonalité an'ilay hira, G a, de rehefa eo A majeur. Ok, F, G, A majeur, de makany amin'ny tonalité an'ny D majeur amizay le hira. Fa mbola manantena anao, de eo zao tsika zao D majeur, mbola manantena, A miaraka amina basse-na C dièse efa hitantsika ty, lalandava, B miaraka amina basse za B mineur. De rehefa eo B mineur miaraka amina basse-na A. Ok, afaka atao raha tsy tianao zay de ataovy D miaraka amina basse-na A lay zany hoe lalandava. Ok, raha zay ny hainao de zay no tendreo. De rehefa avy eo ka ny ranomainty, ka ny ranomainty, G majeur, hono, A majeur, mbola hisava, D majeur. De rehefa avy eo fa mbola, B mineur, fa mbola ho avy hono, ty a B miaraka amina basse-na D dièse izy ty zao ny B majeur. Ok, fa basse-na D dièse. Ok, de lay maraina, E mineur. De rehefa avy eo a tapitra le E mineur iny a, ty a G miaraka amina basse-na D. Ok, ohatran'izao zao ny G majeur na ohatran'izao fa basse-na D zay. De rehefa avy eo iavianao, iavianao, A miaraka amina basse-na C dièse, ry sombinaina, ty a G mineur 6, G mineur, fa ty a E ty mahatonga anazy 6. De na zay D majeur. De zay ilay hira manontolo. Eny nareo aloha fa de mazotoa e.